ny fiarabana tompoko lasy tompoko vavy mbola niala izay malefaka hatrany no mandrafitra ny toetrandro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Ny mpanjono an-dranomasina amin'ny fahadra-masina atsimon'ny Madagasikara iray manontolo iny dia mila mitandrina atao anatin'ny 420 ora satria misy onjan-drano be ho avy. Mafimafy ihany koa ny fitsokan'ny rivotra ao amin'ny Rapitso maraina any amin'ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara iny ary ao amin'ny Rapitso tolakandro any amin'ny faritra atsimo andrefan'ny Madagasikara ka mila mitandrina ihany koa ny mponina amin'izany faritra izany. Toy izao ny toetrandro no vinavinaina ao amin'ny Rapitso fa 7 ny volana Jolay 17 amby 2000. Ho amin'ny maraina dia hitoetrany ny orana malefaka ny Atalasy maro antsetrany. Somary aka endrika tandrifin-drahona kosa izany any Vadivavy Fitovina sy Atsimo Atsinanana. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo fa ao aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina aty amin'ny faritry ny Afoatany sy any amin'ny faritry Menabe any. Ho amin'ny Rapitso tolakandro iray dia saika hibalika be ny masoandro manerana ny Madagasikara. Afa-tsy any Atalasy maro antsetra no hanorana malefaka ary any Vadivavy Fitovina sy Atsimo Atsinanana no hanorana tandrifin-drahona malefaka. Somary hamirifiry ny andro amin'ny Rapitso maraina eto Madagasikara. Ny mari-panambany indrindra izao dia 3 degré Celsius any Vakinankaratra ary 2 degré Celsius any Ambatolampy. Ho amin'ny Rapitso tolakandro kosa dia misy fiakaran-kely ny maripana 2.30 degré ny ambony indrindra ny amin'ny tendrony avaratry Gasikara sy any amin'ny faritanin'ny Mahajanga any. Ny aty amin'ny faritry ny Afoatany kosa dia mandrina ny 4.20 na 5.20 degré Celsius. Dia tsy ho adinonay hatrany ianao raha mikasa hiampita ranomasina hibalika be ary ny masoandro amin'ny Rapitso any Johannesburg. Hifandimby ny rahona sy masoandro any Nairobi, La Réunion, Seychelles, Comores, Milan, anoram-baratra kosa any Paris, Maurice ny any amin'ny faritry Bangkok any. Dia izay indray no azonay naroso anao amin'ity alina ity manome fotoananao amin'ny Rapitso indray. Veloma tompoko.